Ry vahoaka Malagasy, noho ny fandalovan'ity rivodoza izay nandrava sy nandripaka ary indrindra nametraka takaitra teo amin'ny tsirairay avy, teo amin'ny fianakaviana maro noho ny faharavan'ny fananana ary indrindra mahatsiaro manokana an'ireo ray aman-dreny izay namela zanaka namoy zanaka, namoy havana, namoy rahalahy, namoy anabavy tao anatin'izao fandalovan'ny rivodoza izao. Ao aorianan'ny faharavana dia tsy maintsy misy foana ny fanorenana ary tsy maintsy misy foana ihany koa ny fanarenana ka dia ny zava-drehetra dia akintsika an'Andriamanitra. Izy anie no hanome tanjan-tsaina antsika tsirairay avy hiatrika an'izao fotoan-tsarotra izay lalovantsika izao. I Toamasina dia anisan'ny tanàna izay nanaovantsika fotodrafitrasa maro ary tanàna izay anisan'ny namentsika izany hoe endrika vaovao, nanome ny fanantenana ary nanome ny izany hoe zavatra nirin'ny tsirairay avy izany ao anatin'izay hoe mba ho tanàna moderna izay. Nanao tsika ny Miami, nanao ny boulevard Ratsimilaho, nanao ny voie rapide, nametraka ihany koa an'ireny gymnase, toeram-pianarana sy ny zavatra maro samihafa izay tsy voatanisa izay, ao anatin'izany ny fanamboarana ny lalana tao an-tampon-tanàna, nefa indrisy moa fa indray mikipy monja dia potika sy rava daholo izany zavatra napetratsika izany. Manana ny finoana isika fa ny zavatra rehetra dia misy lalan'Andriamanitra, na tsy izany aza anefa dia mankahery anareo tsirairay avy. Ny tenako moa dia fantatrareo fa lavitra anareo aho nefa ny foko kosa dia manakaiky anareo aho. Ary mino sy manantena fa Andriamanitra no hankahery sy hampijoro sy hampitraka antsika tsirairay avy. Aza kivy, aza ketraka, fa mijoroa mba hipotsaka ilay masoandro ao am-pontsika sy ao amin'ny tanàna misy antsika tsirairay avy. Mankasitraka, mankatelina ary ho tahian'Andriamanitra isika rehetra.